raha rahampirenena sy ny fifidianana sy olomam-bahoaka mila mijoro miaro ny safidiny olom-pirenena hoy antoko ilomanda mpitratroka firaisan-kina ny ambanja ny sorona tao anaty lisy mpifidianana tsy afaka nifidy ny akamarony CPS isy Kotanaville enina amby 70 taona ny zokiny indrindra 5 taona ny zany indrindra hiatrika ny fanadinana takariva ny sabotsy fa 12 ny volana jona taona 2024 miarahaba tompoko klasy tompoko vavy tonga soa ianao ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-bavao hamanasana ary anaraka ny antsipriam-bavao hatramin'ny farany toy ny mazatra dia nipejy ny politika no isataratsika ny fampalalam-bavao amin'ny antso ny vahoaka malagasy hanamafiorina ny komity miaro ny safidim-bahoaka na ny KMSB ny solomam-bahoaka fetrara lamizafombololona rafitra sy fomba iray azahoana mamondana ny hery hanoerana ny matantsy tandalana ny KMSB ho ny farazavany nitondra ny faninkeviny mikasika ny raram-pirenena izay nisy tena ny ACC Omalainko ny tena nisy eo amin'ny fandraisam-peo ny Germain Menjanahary sy Andry Rakotomalala mitodika any amin'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana ny maso ny vahoaka malagasy miandry ny fihetsika ity androm-panjakana ity ny malagasy na ireo mpanao politika na ireo kandida ary indrindra ireo olom-pirenena na ny safidiny amin'izay ola itokisany fa hitondra ny teniny eny anivony anteny miram-pirenena samy mahatsikatra koa nefa ny maro fa misy ny fikasana ireo mpiaradia amin'ny fitondrana anaoko mpisoroka amin'ny safidiny ary dia miandry izay fanapahan-kevitra ny ACC ny rehetra raha ny faneho-kevitra etseroa no aravina raha mahakasika ireo raram-pitsarana omaly dia atsapa hoy ny kandida amin'ny firaisan-kina atao amin'ny boriboritany fahadimy eto Antananarivo fa alahelo-tsezany an'ireo kandida sasany miaraka amin'ny fitondrana ka mahatonga ny fanosorapotaka toy ny tranga teo amin'ny ACC omaly ireny marina nisy ny atao hoe alahelo-tseza misy ny atao hoe fitadiava-tseza ihany fotsiny ihany koa dia sa milaza zavatra tsy nisy satria ny arahany rehetra mahatsapy zany mandritra n'ilay fifanakaloza-kevitra sy lay débat dia ny zavatra tiako anaovana antso dia ny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana sy ireo mpitsara avy manao hoe ny arahantsika nandre teo ny nambara ny andaniny sy ny akilany makasika an'izay hoe satria mifanondro hoe ny ray nangala-bato ny ray nanolotra an'izao ny ray nanao herisetra ny ray nanao andry ny arahantsika nahita teo ary samy miezaka mitondra ny profo ry zareo nosoketaina ny namanay soketaina ny kandida namanay nefa nahita izay fa raha fizotra n'izany débat tao zany dia tsy misy antony fa ny anay dia hoe arovana ny marina arovana ny safidim-bahoaka izay nanaovako antso teo fa mila mijorontsika tsy ho fanasoketana fa miaraka amin'ny profo izay takiny ny lalàna sy takiny ny fahamarinana sy ny aradrariny dia mila satsika mijoro hatramin'ny farany izay fiarovana ny safidim-bahoaka izay izany no antony ananganana ny komity miaro ny safidim-bahoaka na ny KMSB ho hiatrany ny fanazavana mitaky fahamailona ny fikasany sasany anao amboletra ka hieverany sasany fa azo tanteraka i Madagasikara ka azo ahodina hatramin'ny safidiny olom-pirenena antso avy hoy ity solombavam-bahoaka ity no atao amin'ny vahoaka malagasy ny amin'ny fanamafisana orona ny KMSB mba tena anehoana ny firaisan-kina iarovana ny safidy isaky ny distrika mila mijoro ilay vahoaka ka ny antso atao dia ny ananganana ny anamafisana orona izany hoe komity miaro ny safidim-bahoaka eny ifotony izany afaka miditra ny rehetra ka zay nanaovana antso hoe arovony safiditsika ninona safidinao joroy hatramin'ny farany rehefa tena izay ny safidinareo natao amina fokotany io natao amina faritra iray io natany amin'ny commune io natao anivona distrika dia joroanao hatramin'ny farany zay hoe zao ny tena safidinay zay ny tiana hivoaka ho hita taratra amin'ny voka-pifidianana izay io avoaka eo rehefa avy eo ny fanontaniana mipetraka atreto manoloana ny zavamisy dia ny hoe ampilamina ve sa tsy ny vokatra ho avoaka ny ACC tena hiasa araky ny fieritreretany araky ny antsoantso ataondrehetra tokoa ve ity androm-panjakana ity sa mbola anohy ny fomba fiasany teo aloha ka nahatonga azy mampiayaka tsy atokisan'ny malagasy intsony andrasany ny fivoaram-baovao eo amin'izay faneho-kevitra politika izay ihany tsy ny vahoaka malagasy ihany no mila miova famindra fa ny mpanao politika ihany koa indrindraindrindra ho ny solomam-bahoaka fetra lamizafombololona ihany tsikaritra mantso izy fa zary to toerana ho fanapara-pahefana ho an'ny sasany ny maha olom-boafidy azy fanamparazavana misy lesona ratsy tiany sasany ho volena amin'ny fanaovana politika eto Madagasikara eo ny politika lainga ny politika ny fanodikodinana ny saim-bahoaka fomba mamoetra natomboka ny taona 2024 ka tohizana hatramin'ny androany na dia maro azany savorivory sy ny olana ara-politika ny tranga teto amin'ny firenena talohany taona 2024
mbola hita sombanana beazana teto ny fifanajana ankehitrina nefa atramina solombavam-bahoaka say manatsoketa sy manendrikendrika mpitandro ny filaminana satria mihevitra fa afaka manao izay tiany atao rehefa voafidim-bahoaka tsy mendrika alaintahaka ny olona taka ireny ary miantsony eo anivon'ny mpitandro ny filaminana ny solombavam-bahoaka fetra lamozavomololona mba amoaka ny tena zava-misy marina teny amin'ny fokotany soavy masoandro nandritra ny androm-pifidianana teo iny atrira ny olona toy ireny sa maniratsira na ny kandida mifaninana aminy eny fa hatramin'ny mpitandro filaminana eny fa hatramina filoam-pirenena teo aloha izay raha aman-drenitsika na tsy misy ara tsy fitivoakevitra de sahany zany raha namany zany ny atao hoe maniratsira tsy misy tsony ilay fifanajana de zao nitodiako am'le raha namany io hoe fiera ve izy ary fitazana tsara ohatra tsara omen'ny zanany ve zany ary tsy vitany manakorotana fiarahamonina fa lay fahasahina manasoketa mpitandro filaminana izay tonga alohanay tany soavy masoandro tsy mitsahatra miteny an'izay mitsy le raha namana tato ato hoe niaraka tamiko lay mpitandro ny filaminana ary tsisy fantatro zay mpitandro filaminana teo fa izay ny andry ny fivoan'ny fanisambato ny fisokafa ny fanisambato andro amin'ny 5 latsaka tany hoany de izy no mifandrikana sy mifampitady amina mpitandro filaminana reo ilay andiam-behivavy zay mpiara-miasa aminy miaraka miteny ratsy sy ny opavary raraka atao amin'ny mpitandro filaminana de ny mahagaga tsy miteny ny mpitandro filaminana isaorana anareo tsy miteny ny lehibe ny mpitandro filaminana ka mba mangataka amin'ny masolom-bavam-bahoaka perinasa amin'ny makandida mba hitondray fanazavana re nareo tompona andraiky tsy mpitandro filaminana ny zavatra ny tena nitranga fa nisy tao avao mitafy-bahoaka nisy ny tao avao amin'ny gendarmerie pirenena ary nisy ny avy amin'ny polisy pirenena de afaka mamaly anareo hoe za ve nifampiresaka taminareo iza ve no nitondra anareo na izay avy aty amin'ny firaisakina kandida amin'ny firaisakina ve no nitondra olona tany de ho voaporofo am'izay fotoana zay hoe tsy sasatry ny mandainga nefa milaza azo ray aman-dreny lay raha namana anankiray izay to tsy zakany lohany itsony lay toerana sy lay voninahitra filoha lefitry ny antemera-pirenena dia zay ny fiatsika atao mahamenatra mbola izy no sa mandeha mitory an'lay olona nefa izy no nandratra fa zay ny tsy mampandrosa atsika eto fanaovana politika eto amin'ity tanty indrindra hatramin'ny natongavana io raha namany io teo amin'ny atao hoe andraikisana olom-boafidy mbola tsisy nanao toy izao raha ohatra ka mijeryntsika manao jery totika andraraha-pirenena hoe nisy solombavam-bahoaka ve nitondra tena toy ny ataony le raha namany io am'izao fotoana izao za aloha mbola tsy nahita anjaranareo mampatsy tsy tokony hiteny ve natao hoe ny ray aman-dreny ao anatin'izany vovonana misy azy zany tsy tokony mba hanitsy ve raha ohatra ka zanakareo reo taizanareo anatinareo avelanareo irediredy toy izany avelanareo anapatra fahefana miteniteny foana ary tsy mba olo-tsotra niteny no aratsiny fa mpitandro ny filaminana manana ny maizy azy nanamafy ny solombavam-bahoaka fetra lamozavombololona fa lesona ratsy ho an'ny fanaovana politika eto Madagasikara no asehon'ireo solombavam-bahoaka sasany zary totoerana anaovana fanaparam-pahefana ny mahasolombavam-bahoaka saingy mody anafenina amin'ny fanaovana asa sosialy etseroa izay mazava fa tsy asa andraikitra apetraka ny lalàna ho an'ny solombavam-bahoaka akory anoverezin-jony akamaroan'ny ampanaradiany firaisan-kina atao ambanja nandritra iny fifidianana solombavam-bahoaka iny maro tamin'ireo mpiatroka mantso no tsy tao anaty lisy mpifidianana ka tsy afaka naneo ny safidiny atao anaty lisitra avokoa anefa izy ireo hatramin'izay nisiany fifidianana teto Madagasikara ary nisy tamin'izy ireo aza no efa mpitramana atao anatin'ny birao fandatsaham-bato ny atsiprian'izay nahitana tsy fahatombo-manana maro ny zotra mpifidianana solombavam-bahoaka tany amin'ny distrika Anambanja maro tamin'ireo olom-pirenena no tsy nahita ny anarany tao anaty lisy mpifidianana rehefa tonga an-datsabato ny andro ny 20 Melasa teo ny mahagaga nefa ho ireo nijoro vavolombelona fa tao anaty lisy mpifidianana avokoa izy ireo nandritra ny fifidianana farany verozo izahay ireo olom-pirenena satria tsy afaka naneo ny safidinay ny raha misy zegny ny olo an-tanàna eto izy zegny hendreo fa izy mipetraka eto fa izy tsy miraharaha tsy mivoaka loha-kabalin'ny fifidianana igny tsy nikitindreo olo nambelandreo fo izy agnatin'ny liste électorale satria izy tsisy raha andeha ataony izy tsy mivoaka loha izy tsy mifidy rayano izy tsy mifidy rakoto fa ny olo hendreo fa ity olo ity mety hifidy olo araiky ry tsy agnaraka atsika taony kity nadosondreo zegny hita tao zegny efa nisy olo tamin'ny présidentielle zegny tsy nifidy izy sady satria tsy tao tagnaty tao agnaranazy olo zegny haiko agnaranany tsy tao neloko izy niala tamin'ny bureau de vote tary satria niala an-tragno izy hieritreritra hifidy nefa navy tao agnaranany tsy ao misy olo zegny agnatin'ny tanàna ty eto efa tsy monigny eto fa niala eto rehetra ela izy igny no mbola miverigny ao
amin'ny alaraiky an-tany io ya igny olo mbola mipody miverigny ao le agnarany le olo monigny eto tsy ary niala eto ndraiky iny nanjavogny tsy hita hoe aiza ory mangala karapanondro eto amin'ny fokontany maromaro anisa le tanora mba tondra le karapanondro satria anao koa mba mangala karapanondro zegny eto anivon'ny fokontany tsy mangala certificat résidence normalement tokony agnatin'ny liste électorale ka avery rô mitondra karapanondro mba tiezaka andeha hifidy avery tsy tafiditra kao izy nefa ndraiky misy olo vonavita tsela fa akaikindrô olo aby io izy tondra karapanondro izy tonga de efa ao ninazy lasa karaha tsy mifidy am'le am'fonao anao zay fa lazana hoe tiregna zegny misy tamin'ireo tsy afaka nifidy ireo aza no délégué-ny kandidata amin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo kanefa tsy tafiditra tao anatin'ny listim-pifidianana tamin'ity fifidianana sy olo mahoaka ity raha nagagaza zegny tamin'ny fifidianana ny présidentielle igny za zegny délégué de candidat baka koa amizegny na ty zegny le carte naka tamizigny nifidy za nifidy tsara ndatsabato tamizigny za amizay délégué navy tamin'ny nifidy député ty zegny za ndraiky tsy délégué de candidat fa za tsy membre de bureau feky fa andifidy izahagna ndraiky tagnatin'ny liste électorale jiaby tao tsisy agnaragna anaka za amizay tsy tafifidy liste telo jiaby tantany navy nidriky agnaty navy amindreo mpanoratra ary mpagnano signery tsisy tao agnaragna anaka za amizay tsy tafifidy nadoso feky baka za satria za tsy agnaty ao ke zay tsara niala teto isaka misy fifidianana zay mifidy fo navy tamity fo zay tsy nifidy amizay za matoky fa hoavy koa fifidianana maire zay mbo tsy agnaty ao fo koa délégué des candidats ny prosteny ty zegny maragna complet renseignement jiaby tamizigny mo nifidy normal agnatin'ny listeny électorale to nifidy fa tamin'ny araiky zo tio betibety amin'ny le 29 mai igny nandeha hifidy tsy ao mihitsy tsy ao mihitsy le agnarako nifoiegna liste jiaby antany eo boka misy zahavagna teo tsisy nanamafy ihany koa ireto mponina ny joro vavolombelona ireto fa nosandaina vola ny akamaroan'ireo vavahoaka tao ambanja nampandaniana ny kandidat mpanjakana any amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana avokoa noho izany ny mason'ny mpanara-baovao sy ny olom-pirenena amin'izao fotoana izao eo ampiandrasana ny voka-pifidianana sy olo-mavahoaka ofisialy izay ho avoaka n'ity androm-panjakana ity ny fahendren'ny fitsarana no andrasan'ny malagasy akay tsara marina sy araky ny tokony izy ireo raha izy ireo manodidina ity fifidianana ity Andomeratina sy Mateo Prince. Hita taratra tamin'ny valim-pifidianana vonjimaika navoaka anisany farany teo fa marefo ireo kandida mpanjakana izay mihevitra ny azo ny maro anisy eo anivony antaimiram-pirenena. Kapika ho an'ny fitondram-panjakana no ataon'ireo mpifidy farany teo iny ny mpanao politika. Na izany tsy izany, andrasana ny tena valim-pifidianana ofisialy avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Eo no mety hipira ny fitiavan-tandrazana vaovao hoy ny fanazavana. Midika zany zay fa tsy manana ny légitimité intsony ny fitondram-panjakana ankehitriny ary efa manomboka mampiseho ny fitsarana sy ny fahatezerana vahoaka. Ny antony dia satria ireo izay tsy miankina indray no nahazo ny maronisa manarakaraka ny zareo zany anatin'ilay izy. Izany zavatra zany dia midika fa kiandarana lehibe indray zany amin'ny tantara politika eto Madagasikara satria misy zavatra ngezabe izay mety hitranga aorinan'izao satria hatreto moa zany tsika aloha dia mbola miandry ny vokatra ofisialy izay avoakan'ny ACC izay mariako eto fa hoe tsy azo ivalozana. Izany antony zany nefa hitantsika ankehitriny fa mbola misy ireo district izay tena hoe mamaivay sy mifanjevo ao anatin'ilay hoe izany no nitarika, izany no atao hoe lanitra ao anatin'ilay izy. Hitantsika vao omaly ny omaly zao teo anivon'ny ACC nisy an'iny fiampiantsoana teo anivon'ny candidat anankiroa tany amin'ny district amin'ny Faratsio iny iandrasa mibe sy ny maro fatratra ary mety singa anankiray zany io hipitrano ilay fitiavan-tandrazana vaovao indray raha sanatria ka tsy mitandrina ny ACC ao anatin'ilay izy fa apetrakintsika foana moa maray mandreny azy mampanapaka farany azy dia mitodika aminy zany ny vahoaka malagasy iray manontolo indrindrandrindra koa ireo ataontsika mpiara-nantoka iraisam-pirenena izay hitsara ny hoe tena tao anatin'ny demokrasia marina ve ilay fifidianana teto Madagasikara zany hoe nisy fahalalahana ve tsy antery ve ka tena hoe afaka hamokatra ny vokatra ofisialy amin'ny rariny sinitsiny ny ACC. Tsy anakilembelana ny vahoaka malagasy amin'ny mahatompona ndraikitra azy raha sanatria
misy ny fanodinana ny safidiny na fangalarana ny vatony tokony ampijorony rehetra ny fiarovana ny safidiny atao ho ihany fanazavana farasanatria misy ny fiovana amin'ilay ataontsika hoe distrika ray na roa na telo taorin'ny famoahany seniny vokatra zany a dia azo eritreretina ny siny ny fitiavan-tanindrazana vaovao indray eto amin'ny tany sy ny firenena satria ny vahoaka malagasy fito amin'ny roapolo tapitrisa mihitsy nefa mahatsiary tompona ndraikitra amin'izao fotoana izao a ka tsy anaiky tsony izay safidy mety hoe novaina na sanatria vavaladiny lela hoe nambamboarina na nangalarina mihitsy araka dia miantso hoe mitodika any aminareo ray aman-dreny fa any aminareo zany zao a ny maso ny vahoaka malagasy ndraikitra voalohany aloha ho an'ny vahoaka malagasy a dia nandaja-bato satria zo malalaka ary tena hoe anisany maha-olo-pirenenanao zany a fandehananao mifidy andraikitra faharoa ihany koa ny miaro a nyzay safidy zay satria ilo mada zany dia miandrandra n'izay fitiavan-tanindrazana vahoaka malagasy zay hoe tokony hijoro hiaro sy ino moa sy ty aneo firaisan-kina ho amin'ny fiarovana ny safidim-bahoaka tena marina andrasana ihany koa amin'izao na tena andray andraikitra marina ny HCC na tsy manoloana ireo fandikan-dalàna maro toy ny fampiasana fahefam-panjakana sy fividianana safidim-bahoaka nandritry ny fividianana teo iny izay nanaova ny kandida maro fitoriana sy fitarenana naterina teny Ambohida. Izay ny pejiny politika fa ny pejiny sosialy kosa indray anidina andalabe ny mponina tao tampon-tanàna Antsohihy omaly Zoma aniaraka tamin'ny sora-bavety noho ny fatapahan-jiro lavareny tsy misy fampilazana kanefa ny faktiora midangana trano no antony raha ny loharaham-baovao rava-maina nefa ny hetsika satria anoravan'ny mpitandro ny filaminana raha ny vaovao nampitay ny solotena ny MBS any an-toerana. Pejiny fampianarana kosa indray telo andro sisa degadona ny fanadina-mpanjakana voalohany CPE manerana ny nosy efa samy somebisebo na ny ray aman-dreny na ny sekoly manao izay ho afany hiatrehana izany nisy tamin'ny sekoly androany no nanao famerenana farany na faradoboka ho an'ny CPE anisany koa ireo izay mbola teo ampizarana ny taratasy fiantsona izay mbola tsy nalain'ireo ray aman-dreny ny akamarony fanadihadina. Teo ampizarana ny taratasy fiantsona ho an'ireo ankizy atrika ny fanadina-mpanjakana CPE ny talata izao ity sekoly ity no sy andrenay androany. Mbola marobe ireo taratasy fiantsona tsy nisy nakatavela eo amin'ny birao. Misy ireo efa nialan-dalana mihitsy, misy kosa ireo tsy nalosa raha-mpianarana ka miandry ny ray aman-dreny akazy. Misy hatrany fifampiresahana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny sekoly tsy avy herintaona ireny ankizy ka mifampirarama amin'ny fanefana ampianarana ka ahafany ankizy miatrika fanadinana ampitoliana sy ampilaminana. Amintsika amin'ny teny izao moa zany dia ao anatin'ny fizarana tanteraka ny convocation fa ny mampalahelo amintsika amin'ny teny izao dia maro ny ray aman-dreny ao anatin'ny fahaseranana izay manana ny ekolazy izay tsy mbola voaloha misy volana maromaro misy ny ray volana dia ho anay moa zany dia misy ny fampirarana ary misy ny fandaminana miaraka ny ray aman-dreny mba hiatrehana ampilaminana ny zaza ny examen fa reto ambony reto izay hita isan-taona rehefa tsy mahita ny saram-pianarana ny ankizy ny ray aman-dreny dia tsy alainy ny convocation tsy hampanaoviny examen ny ankizy izay le tadavana vahaolana zany mba hialana an'izay hoe aty amin'ny fotoana faran'izao vao tsy hiatrika examen. Ho an'ity sekoly iray ity kosa nomena toromarika farany ny ankizy mpanala fanadinana nanaovana famerenana farany na faradoboka. Tsy tokony andro fotoana intsony ihany koa ny ray aman-dreny fa kosa andamina dieny izao ireo fitaovana sy natota taratasy rehetra ilaina mba tsy hisy ho adino mandritra ny fanadinana ka hisy fitraikany amin'ny ankizy. Ao anatin'izay ny famerenana farany na hoe faradoboka ety amin'ny sekoly ety izao dia maro ankizy ireo misy mpianatra misy koa mpianatra manodidina izay raisinay izay ampianarana maimaim-poana. Efa maro ny fanazarana nataon'ireo ankizy ireo efa nisy koa ny anjana efa intelo nanao anjana ireo ankizy ireo mino izay hoe mety tsy hanano sarotra ireo ankizy tsony niatrika an'izay fanadinana izay efa afaka ny tahotra efa vonona ara-tsaina ny ankizy ara-moraly dia raha ny aminay manokana dia efa azo zany hoe azo antoka tsara zany ny fiomanana fiatrehana ny fanadinana. Entanina ihany ray aman-dreny moa zany mba tsy hanadino ampatsiahy ny ankizy zany zao zany teny izao dia efa tokony manana ireo fitaovana entin'ny ankizy ny trousse complet ny brouillon sy ny sisa convocation tsy adino moa sao dia amin'ny andron'ny fanadinana tsy hita tampoka ny convocation sy ny carte d'identité dia zao zany dia efa tokony efa ho manana petsaka amin'ny toerana mazava tsara ireo. Ny 7 amby 10 isan-jato ny fanomanana dia efa vita avokoa ho an'ireto sekoly ireto.
efa nisy ihany koa ny toromarika nomena ny ray aman-dreny ho fanomanana ny ankizy na ny ara-tsaina na ny ara-batana ara-panahitra amin'ny ara-tsakafo ho an'ny itiram-pianakaviana ity samba no manana zanaka na ala-fanadinana mila fanomanana ara-tsaina be ihany ho azy ireo ihany koa izany na izany na tsy izany efa vonona fa ny fotoana sy isandrasana ho ny fanazavana amin'izao fanomanana an'izao moa dia mezaka foana zany mampifaly an'ilay ankizy manome moral hoe mitovatsy ny ao amin'ny fianarana matizay ihany anaovana lesona dia somary hoe misy tarako kely an'ilay ankizy dia zana foana zany mba ilany ao anatin'izay hoe tahotra zay ny ara-bola aloha zany arakaraky ny fidiram-bola amin'ny be somary angamba no ao anatin'izay zavatra zay fa raha sahalan'ny amiko manokana zao a mety misy fotoana somary taraiky kely ny fandoavana ny écolazy mety misy fotoana lasa aloha nefa ny arakaraky ny fomba firesahana eo amin'ny tompona andraikitra amin'ny fianarana zany dia mandeha ho azy foana ny zavatra rehetra samba mihitsy ary mba faly hoe mba manana zanaka analan'izany hoe CP zany ie efa azo efa milamindamina daholo fa mianjo fotoana sisa zany eo amin'ny ankizy misy araky amin'ny fitopolo sy dimanjato sy fito arivo sy roa alina ireo mpiadina hiatrika ny fanadinana CEPE ao amin'ny Cisco Antananarivo renivohitra amin'ny 20 jona 2024 avy zao 7 sy 903 sy iray alina vehivavy 12 sy 703 sy iray alina kosa lehilahy izay tsy nijara amin'ny fitoeram-panadinana 27 taona ny zokiny indrindra amin'ireo 5 taona kosa no zandriny indrindra hiatrika izany saika efa navita ny fanadinana andrana avokoa ny sekoly mialohan'ny fanadinana efa miomana amin'ny fanadinana fifindra kilasy kosa ireo kilasy hafa rehetra mialohan'ny idirana amin'ny fialan-tsasatra lehibe mamarana itao am-pianarana 13 eo amin'izay pejy ny fampianarana izay hatrany any 300 ireo mpianatra afaka fanadinana CPE ihany sisa no afaka manohy ny fianarana any amin'ny kolejy ho an'ireo sekoly any ambanivohitra sahirana ny ray aman-dreny ny mpianatra amin'ny fanohizana ny fianaran-janany ho ireo mpampianatra ka antony lehibe mahatonga izany tsy tanjona nefa fa dingana fotsiny ihany ny CPE ho ny CONAMEP tana ny coalition nationale malgache pour l'éducation pour tous ny Cyprien zay 12 ny mpianatra ankizivavy eto Madagasikara no mahavita ny fampianarana fototra raha toka 17 izany ho an'ny ankizilahy antotanisa avy amin'ny sampandrarahany firenena mikambana misahana ny fampianarana sy ny siansa ary ny kolotsaina ho an'ny taona 2024 io midina trano tarehimarika io rehefa miakatra amin'ny fampianarana ankapobeny indrindra rehefa any amin'ny kolejy sy ny lycée ny fahasarana ny ray aman-dreny no antony voalohany mahatonga azy ireo tsy hanohy intsony ny fianarany rehefa afaka CPE ny any ambanivohitra no tena ahitana io tranga io manampitrotraka ny fahalaviran'ny sekoly rehefa afaka CPE ny ankizy iray ka hifindrany amin'ny kolejy izay tsy misy raha tsy any amin'ny renivohim-paritany matetika voalohany indrindra aloha eo amin'ny resaka ray aman-dreny tanao sahirana zany ray aman-dreny aty aminay aty dia zara le ankizy zany fa hoe tonga te-pianarana dia mahatonga an'ireo klasina primaire reo dia avy eo vita teo dia zay dia manana alahelo ihany izay mpampianatra hoe nanabe zay nefa tsy tafidatra any farany zany le ankizy rehefa miakatra any amin'ny klasy ambony any amin'ny collège zany ny ankizy dia mitombo ny vola alohan'ny ray aman-dreny rehefa mitombo ny vola alohan'ny ray aman-dreny dia tsy manana tsony izy dia hoe alao hijanona eo alao hijanona eo zay le izy aty amin'ny CPCGM izy mbola manohy ihany le aty amin'ny CPCGM rehefa tonga any BPC any amin'ny 3e manohy hitanay mihitsy zany tena ankapobeny any amin'ny 30% sisa lalana lavitra ny sakafo an-trano kely hoentina le sakafo kely vary soa kely mihotsakotsana tsy hoentina ody reraka koa dia zay zany tena hitanay problème hoe na te hanohy ary le mpianatra ty ampianatra le ray aman-dreniny dia hita hoe reraka ho azy le mpianatra dia mijanona ho azy 30% eo ny tonga any BPC any amin'ny baka moa dia efa tsy lazaina intsony manoloana izany nampatsiahy ny CONAMEP tana ny coalition nationale malgache pour l'éducation pour tous fa tsy tanjona akory fa dingana fotsiny ihany ny fanatanterahina na ny fahafahana ny fanadinana CPE ho fanampiana sy ho fankahirezana ireo ray aman-dren'ny mpianatra ary ireo mpiadana nala fanadinam-panjakana CPE amin'ny talata ho avy izao nitondra ny anjara brikiny amin'ny fanomezana ody ambavafo sy sakafo mafana ho an'ireo mpianatra teny Ambatomalaza ny CONAMEP dia amin'izao hoe akatoko ny CPE zao dia tonga izay zany mitondra ody ambavafo omena ny ankizy mba hahafahan'izy ireo mahazo sakafo mafana kely zany fa etsin-dany keo manentana ny ray aman-dreny izay mba hitozo fa tsy hoe tanjona akory ny CPE
fa mba hanohy any amin'ny 6e zany ny ankizy manentana ny ray aman-dreny zay zany ny antony atongavana eto ao anatin'ny hetsika fankalazana ny fahafolo taona ny CONAMEPT. Nandritra ity fotoana ity anko no nampatsiahy ireo ezaka vitany nandritra izay folo taona nijoroany izay ny CONAMEPT. Ohatra amin'izany ny fanatanterahina ny tetikasa ODD, amiompana indrindra amin'ny fanentanana sy ny fanofanana ireo mpampianatra amina faritra maro eto Madagasikara, isitrahany mpianatra fampianarana sahaza sy mitovy araka ny zony tsirairay. Zava-dehibe ary fotorany mafirenena vanina sy ny fampandrosoana ny fanabeazana ny malagasy. Izany indrindra no mahatonga ny kandidara Andriamasinoro nanolotra fanampiana ho an'ireo mpianatra hiatrika ny fanadinam-panjakana CPE etsy amin'ny EPP Anosipatrana, ankoatra ny tantsorika ho fanamavanana ny fahasahiranana ny ray aman-dreny. Azero Menjanary sy Andry Rakotomalala. Ankizy mpianatry ny sekoly ambaratonga fototra eto Anosipatrana misa 900 no nisitraka fanampiana avy tamin'ny kandida ho solombavambahoaka izay nitarika vonjomaika eto amin'ny boriboritany faefatra Rina Randriamasinoro. Adidoan'ny mpiray tany razana ny fanampiana ny mpiarabelona tahaka izao hoy ny fanazavany nanoloana ireo mpianatra sy ny ray aman-dreny teto Anosipatrana. No mafisiny ihany koa fa efa nijoroany ny tombotsoan'ny vahoaka malagasy isan'ny fototra ahafahana ahamana ny olana eto amintsika ny fanabeazana satria io no fototry ny fampandrosoana voalohany ka isan'ny antony anosika azy anolo-tanana ireo ray aman-dreny izay mananjanaka hiatrika fanadinam-panjakana voalohany eto Anosipatrana ireto. Ny ray aman-dreny zao efa tena sahirana be fa mbola tsy kivy ny ray aman-dreny fa mbola miezaka mampianatra anareo dia noho izany atao tsara io CPE io zay tsy varim-bariana tsara rehefa any am-pianarana vao tonga ao am-pianarana aloha rehefa tonga ao anaty salina dia voalohany atao mifantoka tsara dia mivavaka aloha zay aloha ny atao voalohany satria mila makintsika amin'Andriamanitra foana ny fiainana manao fanadinana nareo dia mila mifantoka tsara dia mila mivavaka tsara dia tsy mikoroparopaka koa rehefa manao fanadinana fa fitaina tsara le izy zay dia tandremo sao dia tara tsy manao tara ihany koa. Nanamafy Irina Randriamasinoro fa misy zavatra tsy azo alaina sy angalarina amin'ny olona dia ny fahaizany. Tsy very mandeha ny olona mahay sy nianatra ary afaka tena hitondra fiovana ho an'ny firenena ho hiatrany ny fanazavany. Namanareo tena tsy hamitaka anareo amin'ny fiainana na roviana dia ny fianarana. Rehefa mahay eo amin'ny fiainana tsy very mandeha zany ary naiza toerana ale dia io fianarana sy fahaizanareo io manaraka anareo foana. Fa ny tena fahendrena voalohany indrindra tokony anana aloha dia fanajana ny ray aman-dreny. Rehefa ohatra anao dia manaja tsara ny ray aman-dreny dia avy eo ihany koa mianatra tsara ny ampianarana dia tonga zany zao ny fotoana amin'ny talata anaovana ny examen dia io ohatry ny examen rehetrarehetra foana ihany io ohatry ny reny natao tany ampianarana ireny fa mila mifantoka tsara fotsiny manao azy dia izay teneniko izay hoe rehefa hiala ohatra any aloha dia jerena tsara ao daholo ve ny fitaovana hoentina mianatra tsy ao entina manala fanadinana sa tsy ao sao dia tsy ao ny carte ny convocation miaraka amin'le carte kely iny moa anarana iny carte d'identité scolaire iny sao dia tsy ao tampoka dia atao tsara jerena tsara reny dia avy eo ihany koa jerena tsara ny lera sao dia tara dia tsy manao mihinana sakafo be menaka aloha sao dia sahirana ny ampianarana any zay dia mba mifaly indray tsika rehefa afaka daholo nareo zay Nanamafy Irina Randriamasinoro fa eo anilan'ny vahoaka ny boriboritany faefatra hatrany ny tenany mazava ny tanjony dia ny ampivoatra ny boriboritany faefatra amin'ny lafiny rehetra. Manodidina izay vaovao ny fampianarana izay hatrany ankizy manodidina ny 700 no nisitraka fanampiana ara-pitaovana avy amina fikambanana tsy miankina iray tetsy amin'ny komina Ivato androany sy hatanjona ny anamavanana ny fahasahiranana maro lafy mianjady amin'ireo ray aman-dren'ny mpianatra. Fanampanazavana. Sekoly ambaratonga fototra misa 5 ato amin'ny komina Ivato no nahazo fanampiana ara-pitaovana avy amin'ny fikambanana Destiny izay tariny vadiny ben'ny tanàna ao an-toerany. Ankizy 700 hiatrika fanadinam-panjakana CPE no sitraka fampitaovana androany ireto. Tanjony dia ny anamahivanana ny fahasahiranana ireo ray aman-dreny manana zanaka hiatrika io fanadinam-panjakana io raha ny fanazavana. Dia ny association Destiny averika andray tsy mijery politika na firazana na filona na ina fa mibanjina kosa ny
asa sosialy ho an'ny fampandrosoana am'izao eto amin'ny commune izao indrindra fa ho an'reto ankizy hanao fanadinana amin'ny talata dia mirary koa zay raha mirary ny ankizy ahita fahombiazana feno zato isan-jato ny ankizy manala fanadinana tsy ho anareo ihany kosa fa ho an'izay rehetrarehetra ankizy manala fanadinana eto amin'ny commune Nivary dia irarinay mba mitotso soma tsara ho afaka soma tsara CEP si sixième ianareo dia maliova malasana dia tonga ny fotoana izahanay ankizy scolaire ho anareo amin'ny fifeny fitiavana izahanay an'izay ankizy scolaire zay dia ny farany hoentinay manolotra an'izay tsy adinay chocolat fomba fitenay foana moa le izy ny alatsifatra midanidanoka ny andro andrany mety mitsonika fa ny chocolat zany ankizy hoentinareo amin'ny talata fa tsy voavoka itsy tonga dia hoanina manina moa le izy nasinay chocolat satria matetika ngena amin'ny ray aman-dreny na chocolat rera tsy voavidy ho an'ny zanany nefa ny zanaky ny rehetrarehetra mba manao goûté dia mba alefanay izy ho anareo. Etsika fanao ny fikambanana isan-taona toy izao raha ny fanazavana hatrany ankoatra ny fanomezana fitaovana dia tsy natao ambanin-javatra ny fanomezana chocolat ho an'ireo ankizy reto. Nisy ihany koa ny fanomezana teny fakahirezana manokana ho an'ireo ray aman-dreny mba hanomanana ny sain'ireo zaza hiatrika ny CEPE indrindra fa ny ara-moraly. Fanahazo efitrano fianarana vaovao afaka miasa avy hatrany ny EPP Amprika ZAP Ambohitrimanjaka izay vao notokanana. Fiaraha-miasa ny commune sy ny sehatra tsy miankina no nahafahana nanao ny fotodrafitrasa anampy ny ray aman-dreny sy ny ankizy amin'ny famitana ny fianarana araka ny tokony ho izy. Atamirina ndraikitra avy amin'ny mpona ihany koa izao fahavitany ny sekoly izao raha ny fanazavana. Tsy maraka ny fitombony mpianatra ao amin'ny fokontany Amparika ny EPP iray eo an-toerana. Saika eo amin'ity sekoly ity avokoa mantsy ireo mpianatra no manao fianarana. Raha tsy izay dia miala ditongotra 30 minitra mandroso, 30 minitra miverina amin'ny fokontany manodidina. Atahorana nisy ny fahalalana hianatra na fitsoahana andarana ka antony napahanefitra ny anotarana ny efitrano fianarana. Nitady mpiara-miobina antoka ny commune ka afaka nanampisa ny efitrano fianaran'ny mpianatra. Ny commune kosa no niantoka manontolo ny famitana ny ivelany sy ny anatiny. Fotodrafitrasa izay mitentina 520 tapitrisa ariary izay tamberina ndraikitra avy amin'ny mponiny. Na miasa amin'ny herinarambony zany le efitrano satria somary teritery any zany no tonga anay hoe niangatra. Aloha zany dia afatarina avoakana Ambohitrimanjaka tsy mahadengarina zany Aprika satria Aprika zany raha ny EPP akaiky azy indrindra zany dia Ambohimananjo. Raha le ankizy kely reny zany hoe ohatra no anatin'ny préscolaire na T1 na T2 andeha tonga makeny Ambohimananjo mbola mandany atsasakadiny izy mandrosa dia atsasakadiny verina mety miteraka fahalainana ho an'ny mpianatra zany na miteraka fahalainana ho an'ny ray aman-dreny zany satria votsenaina sy atena ilay ankizy dia efa hita hoe somary betsaka mpianatra eny Aprika dia izay ny azakazana hoe nitarina ny efitrano fianarana dia efa miasa avy hatrany eo manomboka amin'ny alatsinainy. Zava-dehibe ny fahavitany ity efitrano fianarana ity. Ankoatra io, nohatsarana ihany koa ny sekoly ary nampiana fitaovana ka afaka ampiasaina avy hatrany ho tombotsoan'ny ankizy. Tsy azo atao ambany zavatra raha ataony koa ny fampianarana izay miantoka ny sy ny fampandrosoana miainga ny fotony. Zava-dehibe hoe mba ahafahana manatsara ny resaka raha fampianarana tanatin'ny commune Ambohitrimanjaka satria fantatsika hoe ny lova-tsara indrindra zany dia ny fahaizana. Rahantsika malala koa ny toetra raha misy eto an-tany sy fanjakana mba ampianarina sy atao mihitsy idiran'ny ankizy any an-tsekoly mba hanana ny fahendrena sy fahalalana tsara fa raha iova toerana izy raha andeha tongotra izy mety kamy ihany ny ankizy dia izay ny tena antony nazakazana tamin'ny ilany manimaly. Teo ihany koa zany fanatsarana an'ireo efitrano sy trano efa misy dia ny commune koa zany andray an-tany hoe natsaraina izay efa nijoro aloha entretien zany dia lokona mitovy dia mba ahafahana hoe manatsara sy manamafy ny EPP satria hitantsika tsara hoe raha eny Aprika zany eny amin'ny fefilo zany miorina zany EPP zany dia natsaraina sy namafisina koa ny batema efa nisy taloha. Ankoatra ireo, efa miomana amin'ny fiatrana ny fetin'ny fahaleovantena ihany koa ny commune Ambohitrimanjaka amin'izao fotoana izao. Miafaka ny fankalazana amin'ny tetona ity raha no mafisiny ben'ny tanàna ao an-toerana. Isy ny afomanga lehibe izay ny commune Ambohitrimanjaka manokana ny 20 Jona izao. Ialoava ny hetsika ara-tsosialy maro toy ny fifaninanana ara-panatanjahantena, famorana fobe ary fanampiana ireo be antitra sahirana ao anatin'ny commune Ambohitrimanjaka. Maresaka iraisam-pirenena nampitandrina ny rehetra ny amin'ny mety voka-dratsy ateraka ny fampiasana ny intelligence artificielle nisy Papa François tamin'ny fandraisam-pitenenany nandritra ny fiona
fiaonam-ben'ny volana Z7 mila fehezina ny fampiasana ny teknôlôjia hoy izy mba tsy hanimba ny tena fiainantsika zanak'olombelona. Ny antsiprian'izay. Isan'ireo vahiny manakaja voasa manokana hiatrika ny fivorian'ireo firenendehibe ao anatin'ny vondrona Z7 atao any Italia amin'izao fotoana izao ny Papa François. Izy no vahiny nisongadina ho Malzoma andro faharoa ny fivoriana ary sambany teo amin'ny tantara no nisy papa nandray anjara fototra sy nandray fitenenana nandritra ny fiaonam-ben'ny Z7 tahaka izao. Mila mitandrina isika amin'ny fampiasana ny teknôlôjia hoy ny Papa François raha nandray fitenenana teo anatrehan'ireo mpitarika an'ireo firenendehibe fito mandrafitra ny Z7. Noresainy manokana tamin'izany ny momba ny intelligence artificielle. Manomboka mahazo laka ity teknôlôjia ity amin'izao fotoana izao hoy izy ka mila mitandrina sy mailo amin'ny fampiasana izany. Tsy tokony io teknôlôjia vaovao io mihitsy no hibaiko sy hifeny fiainantsika olombelona hoy nambarany. Miankina amin'ny fifehezana sy ny fahaizantsika olombelona mampiasa azy ihany no mety hatsarana tsy ny intelligence artificielle hoy nambarany. Akoatra ny Papa François manamarika ity fiaonam-ben'ny Z7 tanteraina any Italia ity ihany koa ny fahatongavan'ireo vahiny avy amin'ireo firenendehibe amin'ny ilany atsimo toa ny Inde, Brésil, Tunisie ary ny firenena hafa. Lafin-javatra maro no hifampitoniany rehetra mandritra ny fiaonam-be. Eo ny fiovaovan'ny toetry ny andro, ny fifindramonina fa indrindra ny ady any Ukraine, ny eo amin'ny Israely sy ny Palestina ary ny olana ara-politika hifandira ny firenena any Eropa. Tapitra toina ny fampalalam-baovao tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrahana fenona ho niaraka taminay hatramin'ny farany ny sampana fampalalam-baovao manome fotoanana ho amin'ny alatsinainy indray. Velomarito.